Alarobia faha-10n'ny volana jolay 2019. Arahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana aloha dia tsy dia misy raha ambara firy fa dia manga ny lanitra amin'ny ankapobeny manerana ny nosy sy ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso alakamisy 11n'ny volana jolay dia misy ny orana aty Antalaha malefaka izay mahazo any Analanjirofo iny, torak'izay koa ny any Anosy Be sy any Ambanja any, somary manondraona ny andro ny any Antsiranana, ny aty amin'ny tapany avaratry Diana i Sofia azafady, dia misy koa ny erikerika indraindray any amin'ny faritra ny Mangoro iny, somary mandrahona ny andro, indrindra ny vao maraina izany aty Analamanga, fa hisava vetivetika izay rahona izay. Ny faritra hafa moa dia masoandro be no tazantsika amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa, mbola mitohy ihany ny orana malefaka aty Antalaha sy Analanjirofo iny. Somary mandrahondrahona ny andro ny amin'ny faritr'i Diana sy ny tapany avaratr'i Sofia. Ny ankoatr'izay izany dia maina ny andro ny amin'ny faritra sisa. Raha mahakasika ny mari-panantsika, marihina fa somary hiahidina ny mari-panantsika ato ho ato izany na na any ambony indrindra na any ambany indrindra. Fa raha ny ho amin'ny rahampitso aloha dia 7 ny any Antsirabe, 10, 13 ny faritry ny afovoan-tany, ny faritra hafa sy ny morontsiraka kosa manodidina ny 16 hatramin'ny 24 degré celsius. Raha ny mafana indrindra kosa dia mbola 33 degré celsius ny any amin'ny faritra ny Antsohihy sy Maevatanàna any, ny faritry ny afovoan-tany 21 hatramin'ny 23 degré celsius. Ny toetr'andro ivelan'i Madagasikara, orana ny any Nairobi any, masoandro be ny any Paris, mifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any Johannesburg. Ho an'ireo nosy manodidina antsika dia misy izany ny orana hatrany ny any Maorisy any, maina be ny andro na Mayotte, Comores, La Réunion ary somary mandrahona ny andro ny any Seychelles. Dia izay indray no mamarana ny fotoana niarahako taminao. Veloma tompoko! Veloma!